Ty afa-mafy an'Andriamanitra. Ty afa-mafy an'Andriamanitra. Inona ny tian'Andriamanitra ho tenenina? Mahagaga ty zavatra anankiray ty. Amin'ny fotoana izay hiverenan'i Jesosy dia mandreny feonarika anjely sy ny trompetra ny maty sy ny velona ao amin'i Jesosy. Ary ny fandrenesana ilay trompetra dia hovana izy hitafiny tsy fahalovana fa mampime ny velona manatsofina sady tsy marenina fa tsy an'Andriamanitra indray ny tapina ny sofina. Amin'izay vao vaky balina mirakla momba ny sofina satria misy mandre marenina fa misy maty mandeha. Hitanareo? Mirakla tsy démonstration na fahaiza manao, tsy fanehoam-pahaiza manao ny fahagagana fa misy tanjona andrenesana an'Andriamanitra. Tsaiko. Ianao moa tona pahiratina masonao amaky baiboly fa tsy amaky boky roman. Matona mpandrenesana ny sofinao natao henitenin'Andriamanitra fa tsy heniteniteny foana ny ivelany tsy mampandroso. Noho izany manomboka androany omeo tombony Andriamanitra amin'ny zavatra tehiriziny. Raha mbola mahiratra ianao, mbola mandrenao, mbola matanjaka ianao, za hanompo an'i Jesosy. Halleluja. Raha mbola maraina ny andro, hanompo an'i Jesosy. Tsy andro keriny hitsanganako, hanompo an'i Jesosy. Na somary osaosa za, hanompo an'i Jesosy. Raha mbola misy hersena atao anato, hanompo an'i Jesosy. Halleluja. Halleluja. Satria ny tombo-piainako rehetra dia ho azy. Ny fiainako atolotro ny tompo ny Galilea. Ny fiainako atolotro ny tompo zay maty hoay. Ny tompoko miaiay andohananalina. Ny fiainako atolotro ny tompo zay maty hoay. Ny fiainako atolotro ny tompo ny Galilea. Jesosy atolotro ny tompo zay maty hoay. Ny tompoko miaiay andohananalina. Atolotro ny tompo zay maty hoay. Halleluja. Tompo ny fiainako anao mandrakizay ny tiafa mafy be ho an'Andriamanitra. Halleluja. Amin'ny fotoana io Andriamanitra anokatra ny sofin'ny mpianany, anokatra ny sofin'ny zanany, andesy halala azy. Misy dimension na sofina tsy fandrenesana. Satria raha ito amin'izao tontolo izao ihany ny anokafanao ny sofinao dia orosomanitra indrindra ianao. Aleo marenina hosokafana toy ny maty amin'ny fotoana hiverenany, zay mandrefa tsy hitondranao any an-danitra. Tsy maharetiaka ao an'Andriamanitra. Jesosy ny teny, ozy Jesosy, raha masonao mampanotanao pitsero. Fa tsara ho anao tsy manamaso miditra ny lanitra, zay mahiratra fa verany amin'ny elo. Raha ny tananao tapaho, mafy be nezany sakrifisy zany. Tsika ny zavatra ilayntsika, anetsika tanana sy ampahiratra maso. Atao inona? Mila fatatsika ny gain ao, ny tombotsoa ao ambany. Fa zao ny zavatra nitranga, tsy hoe rehefa mpianatra reo dia tsy maintsy mahita azy. Tsy hoe rehefa voaositra be reo ka mpanompon'Andriamanitra dia tsy maintsy mahita azy sy mahalala azy. Tsy nahalala ny sokatra teo amin'ny prezensin'Andriamanitra reo, nefa Jesosy teo. Tsy rehefa eo amin'ny prezensa ianao tonga dia misokatra ho azy. Non. Ny prezensa tsy manokatra anao fotsiny, tsy manam-pahefana anokatra ny fonao, fa ny safidinao mangetaheta ny mahatonga ny prezensa misy fiatraikany eo amin'ny fiainanao. Fa zao ny zavatra nitranga. Vao niodina kely ny arivariva niditra tao an-trano, vakina mofo, sokatra amin'ny masony. Hitanareo amin'izay? Misy dikany matoa Jesosy nanao an'iny tao aorian'ny fitsanganany. Misy zavatra tsy omen'Andriamanitra raha tsy ao anaty communion ianao. Ka tsy position le izy, fa communion le izy. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Tsy toerana le izy hoe zany lehibe indrindra, na ianao ny kely indrindra, na ianao ny lehibe indrindra fa zany kely indrindra, tsy hany le izy. Tsy
titre le izy hoe za apôtre, za évangéliste. Non, fa ny fisokafanao dia misy ifandraisany amin'ny deep communion. Tiombonina lalina misy eo amin'osy Andriamanitra. Ino tsisy idirako? Za manaitra fa ianao miditra. Tsy marety akao an'Andriamanitra. Tsy titre le izy na position fa communion no ilaina. Tesaloniana voalohany toko efatra andiny feno ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny valo ambin'ny folo. Fantatsika tsy an'izay voalaza fa hitsangana maty arovana ny velona mbola ety ambonin'ny tany ary ao anatin'io dia hitafiny tsy fahalovantsika. Ireo endrika izay isehontsika amin'izay fotoan'izay dia kopian'i Jesosy. Ahoana mahatonga antsika hoe kopian'i Jesosy? Satria avy aminy namoronana antsika ho vaovao. Eo amin'ny latabatra ny communion amin'izay mandraka androany Jesosy mbola manomana antsika ho amin'ny androm-panovana io. Latabatra raha mihinana mofoka ianao sy misotro ny drako dia anona fianana mandrakizay ao anatinao. Toy Jesosy, za amin'izay anangana anao amin'ny andro farany. Tondro ny tanan'izay mena. Inona ny ifandraisan'ilay izy? Mofo tenan'i Jesosy programen'Andriamanitra mialohan'ny fotoana hiverenany. Ny atomomba ao anatinao dia ny ety ambonin'ny tany ny fahafahanao miatrika an'ilay fotoam-panovana. Ny rahan'i Jesosy mikorina ao anatinao miendriky ny ranom-boaloboka. Iny ranom-boaloboka mikorina ao anatintsika iny ranom-boaloboka miditra fa ny rahan'i Jesosy no ao anatinao. Dika zao amin'ny tontolo ara-panahy ny famoronana faharoa tsy mainka avy amin'ny vovoka fa avy amin'ny mofo sy ranom-boaloboka. Izay endrika ny ahonan'ny tenan'i Jesosy sy ny rano. Fa maninona ny programeny mialoha hiditra ao anatinao ny rahany sy ny nofony? Amin'ny fotoana nenony dia le raha sy nofo ao anatinao no hamadika anao hitafy an'le tsy fahalovana mitovy amin'le kopia mpandraisana na amin'ndrana le fahamarinana ao anaty nofo. Izay le transfert de données amin'olona informaticien ampidirina ao anatin'ny nofo le fahamarinan'ny nofo ary ampidirina ao anaty ranom-boaloboka amin'ny fahamarinan'ny raha. Dikan'izay amin'ny fotoam-panovana rehefa ijoro ianao dia hoy Jesosy ohatrany napahitana amin'izao zany ohatrany hoe sonritory Adama mbola ny an-danitra amin'izay Jesosy eo kavanany ray fa amin'ny fotoana hiverenanao amin'izay voatateraka amin'ny famonjena mijoro Jesosy mahitana ohatran'ny tenany nofo avy amin'ny nofoko ty sy raha avy amin'ny rako ty ny atao hoe Rodolfo. Marety akao an'Andriamanitra. Amen. Amin'izay le anarana Rodolfo mety tsy otsony fifanarana baovao amin'izay. Misy anarana baovao ianao miova anarana be dia be. Eto aloha ilaina le anarana misy anao io fa io ny alalany anao eto. Fa raha vao miala eto anao tsy otsony ny anaranao satria efa vao manao amin'ny fanovananao. Ka ny fampakaram-bady dia mifamatotra amin'ny famonjena. Ny olom-bovonjy rehetra ihany no apakary iny. Tsy maintsy mila teraka indray ianao miaina amin'ny fiainam-baovao. Ateraka indray fa tsy hoe tonga dia voateraka indray dia mety miaina amin'ny fiainam-baovao. Ny olona mandray an'i Jesosy sy miaina mifanaraka amin'izay fiainam-baovao izay ihany no hiakatra. Rehefa no hamasinina isika dia mila mandeha sy miaina ary mitahiry ny fiainantsika ao anaty fahamasinana tsara. Ny fahasoavana dia avy amin'Andriamanitra fa tsy ny zavatra nataontsika no mahatonga antsika hoe hiaina n'izany fahasoavana izany fa noho izay nataon'i Jesosy. Ndika fa vonona sy disponible amin'ny fotoana rehetra ny famindrapo. Heverantsika sy iainantsika ny sitrapon'Andriamanitra tanteraka. Ho antsika dia tadio modely Jesosy mila manahaka azy sika alohan'ny hovantsika hitovy aminy. Ho antsika dia tadio mila ateraka indray tsika. Ny hoe ateraka indray mampiditra n'le olona vaovao Andriamanitra ao anaty fanahy vaovao ary ianao mila mampifandraiky ao amin'ny amba na ny fiainanao na ny ainao hifanaraka amin'le mba olom-baovao anao. Mila miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsika. Tsy manao fanao izao tontolo izao, tsy manao fanao izao tontolo izao. Zany no antony vavaky Jesosy eo amin'ny jona toko fitambin'ny folo mialohan'ny akarany. Fa tsy mila nivavaky Jesosy raha ohatra ka tonga dia mety daholo ny zavatra rehetra ao amin'ny Kristy. Fa mila miaina tsy manao fanao izao tontolo izao ianao. Hozy izy Jesosy eto amin'izao tontolo izao izy tahaka tsy naman'izao tontolo izao dia izy koa tsy ho naman'izao tontolo izao. Tahaka tsy nanao fanao izao tontolo izao dia ohatr'izay koa ho alan'izao tontolo izao satria tahaka alan'izao tontolo izao. Fa raha mitovy ihany no fanaonao izao tontolo izao dia tsisy mampiavaka anao amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao. Zao nefa ny nataon'i Jesosy mandehany any amin'izao tontolo izao ohatran'i Jesosy eo amin'izay le fahazakana henonao mihitsy hoe feony ianao ho vavolombelona dia afaka ianao mandeha ny mpisotro toaka amin'izay mipetraka eo amin'ny latabatra misy labiera fa ianao tsy misotro fa avelanao izy misotro eo aloha fa mivavaka ianao. Amen. Sady mampita sy mampianatra azy. Zay le tenin'ny François Gote. Gote anie samy manatsika izao manana gote fa ny sasany izao gote hafa zany. Amen. Tatsika Andriamanitra. Amen.
mino fa hoantson'Andriamanitra daholo ny rehetra amin'ndotsika ity tana mafeon'Andriamanitra. Alleluia, alleluia. Zay no mahatonga ny teny maloha Jesosy raha tafasaraka amiko nareo tsy mahay manao na inona fa maninona zay azonao tao amin'ny fahamasinana tehirizina amin'ny fahamasinana. Fa raha vao déconnecté amin'ny fahamasinana ianao malazo le vokatra. Tsy noho ny vokatra amin'ny mahatonga antsika manolo tena fa ao anaty fiombonana misy prinsipa tsy maintsy arahana miombona tsara amin'Andriamanitra ianao. Efa nanomboka tamin'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty ny andro farany. Taorian'ny fitsangana dia efa tafiditra tao amin'ny andro farany fiangonana. Rehefa vonina ho an'izao tontolo izao ny famonjena nanomboka tamin'iny. Andriamanitra koa naneho ny fahatanterahany zavatra rehetra ao anaty fotoana fotsy tena hoe voafetra satria efa manomboka tena akaiky ny fiverenan'i Jesosy. Voalaza ny calendrier biblique fa nanomboka tamin'ny andron'ny Adama mandra-pahatonga teo amin'i Jesosy dia 4000 ans. Zany hoe 4,000 taona. Fa tsy hoe milliard d'années amin'izay filazan'ny scientifique azy akory. Baiboly no rahantsika. Manomboka teo amin'i Jesosy mandra-pahatonga an'izao vanim-potoana eny antsika izao 2,000 taona. Atreto zany 4,000 taona ny totalin'ny fiainana misy ny olombelona sy ty tany ity izay lazain'Andriamanitra hoe tranainy. Andriamanitra tsy dribla fahotana ela be zany mandritry ny milliard d'années ny ametrany an'ity tany ity ho ela be eto. Fa izy ny atao hoe année sabbatique. Le année sabbatique io le afotoana iverenan'Andriamanitra, eo anivon'ny fiangonany. Zao anefa n'izany amin'Andriamanitra ny ray andro dia toy ny 1,000 taona ozy izy ny Baiboly. Noho izany zany ny ray andro 4 andro zany manomboka tamin'ny andro ny Adama ka mandra-pahatonga amin'i Jesosy le 4,000 taona. Miampy ny 2 andro amin'ny fotoana misy antsika izao, zany hoe feno zany ny 9 andro. Dia eritrereto amin'izay ny taona nanomboka tamin'ny fiafaran'ilay 2,000 taona année 2000 mandra-pahatonga ny androany efa 22 ans zany zay passé miala efa temps additionnel na fotoana prolongation fotsiny. Ianao zany efa tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny andro farany amin'ny andro farany. Eritrereto amin'izay ny taona mihoatra misy antsika zany dia efa tafiditra anatin'ilay vanim-potoana tombony fotsiny indrasan'Andriamanitra. Efa hifarana ny fahaenin'andron'ny olombelona hidiran'Andriamanitra ao fitsarany. Ary tamin'ny andron'ny Jiosy dia zoma hariva manomboka ny sabata dia tsy mifanina raha tsy miletika amin'ny masoandro ny sabotsy indray. Zao nefa mipetraka ilay izy. Ny lioka toko 7:5 ny Baiboly dia milaza. Halleluja. Misy miainy ve. Lioka toko 7:5 ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ary ny ampitson'iny dia naka dia nariroa izy ka nomeny ny tompon'ny tranom-bahiny sady nanao taminy hoe tsabo izy ary na ohatrinona laninao mihoatra noho ireto dia honerako rehefa miverina. 2 jours 2 jours ny famantarana ho an'ny hetsiky ny famonjena. Nanomboka tamin'ny fotoana nahatongavan'i Jesosy nahavitan'ny famonjena 2,000 taona lasa zay 2 jours. Azonareo amin'izay le fipetraka ilay izy tao anatin'ny 2 andro zany mifepitaona amin'ny famonjena. Toy Jesosy hoe rehefa miverina amin'izay dia honerako. Zany hoe rehefa tapitra ny 2,000 taona hiverina izy hanonotra amin'izay. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Jaona toko 2. Jereo tsara ny jaona toko 2 ny andininy voalohany. Inona ny fanambaran'i Jesosy? Ary tamin'ny andro fahatelo dia nisy fampakaram-bady. Hatreo fotsiny. Zany hoe rehefa tapitra le année ny famonjena 2 taona. Miditra ny fotoam-panonerana amin'izay tsika ao anatin'le fitsarana iseho ny fampakaram-bady. Tsy maharety eka tsika ho an'Andriamanitra. Dikan'izay efa tapitra ny 6e jour izay namola volaina n'le olom-baovao mendrika ampakarina. Fa efa tafiditra ny 7e jour tsika de l'humanité anovana Andriamanitra ny fiainan'ny olona ho tafiditra amin'ny fotoam-pitsarana. Ho avy izy iranomaso fafany isika re. Halleluja. Aseho ligne tapan-keliny aloha maty.
Tiwelitsu aitazisik niranumas ufafani. Wow. Wawachanundrai utapichanyadi tiwelait nipamunjisikia Izanala Zimana Iruita mavesatra Irewamboar Rekewa tunguni Misianarana Ambunyanarana Recha Jesus Christi Panjakani panjak. Amarana ny toroteniko amin'izay inona ny tian'Andriamanitra ho teneniny eo akaikinao. Mbola tsy tara ianao teneny izy mbola tsy tara. Andraisana fanapahan-kevitra tsara iovatsika fo ho ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tsisy avotra madondona foana anao mandavataona fizy miandry anao eo foana farao avy anao dia anio izao tapony-hevitra ny tompo miandry anao mandondona foana anao mandavataona fizy miandry anao eo foana so tapitra ny taona so tapitra ny taona so tapitra ny taona so tapitra ny taona mamaly tsisy avotra raha tsy manana fiadanam-po ao anatinao tsisy afaka